Faly manolotra ny arahaba ho anao ny tokantrano indray amin'ny ity ariva nasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Hetsika samy hafa no noman'ny fianakaviana Ratsiraka androany 4 novambra tsingertaona nahaterahany amiraly Didier Ratsiraka. Anisan'ny nanamarihana izany ny fametrahana amin'ny fomba ofisialy ny fondation Céline et Didier Ratsiraka. Tady vaovao vola ravoavy sy Mamy Rasamuely. Ny fanoanana ny ankizy, ny tanora, ny kolotsaina sy riba ary ny fiarovana tontolo iainana no asa ho tanterahan'ny fondation Céline et Didier Ratsiraka. Ny fametrahana izany dia tanterahana androany 4 novambra fahatsiarovana ny tsingertaona nahaterahan'ny amiraly Didier Ratsiraka. Zany voalohany indrindra dia ny faha-4 volana novambra anniversaire ny tompokolahy rainay dia androany zany ny fitsengerenana ny taona voalohany taorianany nahafaty azy ka tapa-kevitra zany zay hoe tsy maintsy mba asiana fiketsiketsehana kely satria tsy ho atao lasalasa fotsiny ary ohatran'ny aingana loatra ny nandevenana anazy dia mba ho fahatsiarovana zany dia nasiana nyity lamesa fahatsiarovana anazy ity messe de requiem moa ny teny amin'ny teny frantsay. Dia aorianan'izay moa zany dia fanateram-boninkazo eny amin'ny mausolée. Tafiditra amin'ny fahatsiarovana ny tsingertaona nahaterahan'ny amiraly Didier Ratsiraka ary ho fialan-tsasatry ny fanahiny dia nisy ny sorona masina no tanterahana androany teny amin'ny chapelle collège Saint-Michel Amparibe izay anisan'ny toerana nandratony amiraly Ratsiraka fahaizana. Taorin'izay dia nisy ny fametrahana fehezam-boninkazo teny amin'ny fasan'ny mahery fotsy. Anio ala kosa no ampahafantarina amin'ny fomba ofisialy ny fijoroany ny fondation Céline et Didier Ratsiraka atao anatin'ny soirée gala eny amin'ny Carlton na Anosy. Miomana amin'ny fiatrehana ny fifidianana ny atoko Arema araka ny nambarany Annick Ratsiraka androany. Nosoritiny ihany koa fa mipetraka ho heritsy momba ny ady sy ny aroa ny antoko izay naoriny amiraly Didier Ratsiraka. Andeha ho arahintsika ny fanazavana eo amin'ny sariny vola ravoavy sy Mamy Rasamuely. Mijery hatrany ny fiainam-pirenena ary miomana amin'ny fiatrehana fifidianana ny antoko Arema hoy ny mpitarika ny antoko mena Annick Ratsiraka. Ny volana marsa 2024 no navitan'ny kongresy ny antoko Arema ary manomboka ny fanetsehana ny rantsamangaiky isa-paritra dia itoy izany ary atoka ny ato izany teo aloha no ny fisiany ny valana retsy na COVID-19. Antoko Arema dia tsy momba ny ato tsy momba ny aroa. Izany hoe mitanany neutralité zany no azo tenena anazy satria tsy mpanohatra izy ary tsy momba fitondrana fa raha misy ny zavatra tokony kianina dia kianina, raha misy ny zavatra tokony deraina dia deraina. Inona izao no mety hoe hoentsiky ny antoko Arema ato mialohan'ny fifidianana amin'ny 2023 io?
efa programmanay efa katram'izay moa zany io a nandeha tany Thomasina zay a nandeha tany Diego zay a dia andeha hitotodo ho an'ny Fianarantsoa ho an'ny faritany Fianarantsoa io zany moa zany zavatra efa elany nomanina fa zao vao azo atao satria nolay otrikaretina nanakana ny zavatra zay azo atao tamin'ny taona lasa tamin'ny marsa tamin'ny 24 no nataony congrès ny tsy afaka nietsika satria 24 marsa natao ny congrès 24 marsa tamin'ny 9 alina ny latsaka ny tsy fahazahoana ny fiboana moa zany dia noho izany dia tsy nisy nietsika intsony zay moa zany tamin'izany mandritra ny herintaona tsy dia nisy zavatra nazo natao loatra dia ny amin'izao moa zany vao ohatrany hoe mampafantatra ny olona manerana Madagasikara hoe ity ny collège national ny komité mpitantana vaovao ao anatin'ny antoko ny Arema. Mbola tsy congrès efa vita ny congrès vita tamin'ny 24 ary napetraka tany amin'ny ministère ny antotany ny taratasy ny atota taratasy ary nahazo ny récépissé sy ny taratasy tokony arak'izany dia mijana ho erefovoany ary mitondra atsikera ny tsy mety amin'ny fitantanana ny raharam-panjakana ny antoko Arema. Noraisin'ny filohan'ny antenimierandoolona Andriamatoa Hermanana Razafy-Maefa tao amin'ny lapana Nosikely omaly 3 novambra 2024 ny délégationna frantsay izay nahitana sénatera frantsay andeha ho arahitsika ny andindiny momba izay vola ravoavy sy Mamra Samuel. Niompana tamin'ny voka-dratsy ateraka ny fiovaovan'ny toetrandro ny lahadinika teo amin'ny filohan'ny antenimierandoolona Razafy-Maefa Hermanana sy ny délégationna frantsay nahitana ny Ramatoa Mélanie Vogel, sénatera frantsay, Andriamatoa Yann Chantrel, sénateur frantsay, Andriamatoa Jean-Daniel Chaoui, conseil consulaire sortant eto Madagasikara, noresana ihany koa teto ny momba ny haitany sy ny mosary mahazo ny faritra Atsimonosy. Nambarany Razafy-Maefa Hermanana fa ireo loholona Madagasikara dia miezaka mampiseho ohatra tsara amin'ny vahoaka malagasy ary natanteraka fambolekazo amin'ny velarantany amanjato ny hektara izy ireo entana hikajiana ny tontolo iainana izay hita fa mihasimba tokoa amin'izao fotoana izao. Misy foana moa zany tonga mitsidika atsika nisy ny sénateur Mianada frantsay miaraka amin'ny mpiara-miasa amin'izay sy monina eto Madagasikara dia ndresahana teo moa zany ny firalahiana izay misy amin'ny mponina sy ny firenena rototy ary ndresahana indrindrandrindra moa amin'izao fotoana izao moa dia misy an'io firesahana ny tontolo iainana izay mihasimba eran'izao tontolo izao dia ndresahana ny zava-misy manokana eto Madagasikara dia ny hainy mihitsy zareo ary liana tanteraka ny zavatra misy eto ary zareo moa dia nametoky fa anao tatitra any amin'ny sena frantsay zany amin'ny problema manokana Madagasikara dia ho amafisina moa zany ny atao hoe ny fifandraisana ara-piralahiana na hoe lien d'amitié amin'ny sena frantsay dia noresahana ihany koa moa momba ny azo lazaina hoe ny mety mbola fiara-miasa amin'ny resaka décentralisation zany sy ny indrindraindrindra ny fiara-miasa amin'ny commune na ny région any France sy ny commune na ny région aty amintsika zany dia ho amafisina daholo reny mba mafototra zany ny fifandraisana ara-piralahiana amin'ny la France sy Madagasikara. Nanome toko moa ireto sénatera frantsay reto fa anao tatitra ny nivon'ny antenimierandoolona frantsay mahakasika ny olana goavana menjady amin'ny Atsimon'ny Nosy noresana ihany koa ny fiara-miasa eo amin'ny vondrom-bahoaka itsinja ara-pahefana entana namafisana ny fiara-miasa eo amin'ny samy commune sy eo amin'ny samy faritra. Omaly no nanao tatitra teo anolohan'ny solombavambahoaka mikasika ny fanadihadiana momba ny raharahany orinasa Sirama ny voamera parlementaire misahana ny fanadihadiana tamin'izany nangatany ty voamera ity ny anohizana ny fanadihadiana izay tanterahan'izy ireo andeha ho arahitsika vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Mbola betsaka ny tsy mazava momba ny famindra-pitantana ny eo amin'ny SASMA sy ny orinasa Sirama. Tsy mazava ny momba ny tolobidy, ny fifanarahana ary ny drafitra mipetraka momba ny fampandehanana ny orinasa Sirama izay ny SASMA no nandray azy hoy ny solombavambahoaka ny Brickaville Satra Augustin izay ao anatin'ny voamera parlementaire misahana ny fanadihadiana momba ny orinasa Sirama. Ny tsy mazava loatra aloha zany ny fampitana ny tolobidy teo amin'ny orinasa Sirama sy ny SASMA
dia tsy nisy teo ihany koa ny fahafantarana hoe aiza marina ny business plan hitantana ny sasy ny orinasa io manahoana ny plan budgétaire entin-jareo amokarana an'io fa araka ny fanambarana ny teo amin'ny tokony andraikitra fotsiny dia nisy ny fanarana miasa misy ny contrat zay ny fanaovana ka ny orinasa sasy no andray tanteraka ny fanarenana ny orinasa ary ny fampiodinana ny usine dia amin'ny ankapobeny anefa ny sirama irery ny mbola tompon'ny tany mandraka kehitriny ka ny zavatra hitanay zany dia nitaraina ny orinasa sasima fa tsy ampy ny velaran-tany zay amokarana namen'ny orinasa sirama ary miankina amin'izay velaran-tany zay ihany koa no entin'ny sasima anao ny fampindramam-bola eny amin'ny banka ny zavatra somary mampandinidinika kely ao anatiny dia fantatra fa tsy ny orinasa sasima ny tompon'le tany fa ny sirama dia rariny any raha ohatra ka tsy tokony anaovana hypothèque ny tany ny sirama raha ohatra ka tsy ny sasima no mitantana azy ny vomiera parlementaire misana ny fanadiadiana momba ny orinasa sirama izay nitaky ny anoizana ny fanadiadiana tanterahan'izy ireo tao anatin'ny fivoriny antenimera pirenena omaly no tanterahina androany ny tatitra mahakasika fanadiadiana nataony solombavambahoaka izay misy 120 nanao ny fikaroam-baovao mahakasika ny orinasa sirama na ny orinasa sasima tana amin'ny district Brickaville ny faharaiky amby roapolo sy ny faharoa amby roapolo ny volana oktobra lasa teo mariana fa mbola nangataka fotoana ihany koa zahay fanalavam-potoana ahafahanay manitatra ny fanadiadiana satria misy sirama 4 établissement manerana ny nosy dia ny sirama namakia any mitsinjo sirama ambilobe nosybe ary nampidirina ihany koa ny siranala avy any morondava betsaka ny olana zay hitanay tamin'ireo fitsidianany voalohany zay nataonay ireo satria agnisany hita tanatin'izany ny mbola tsy fiodinany orinasa mandraka ankehitriny izay andrandray ny vahoaka andrandray ny firenena indrindra fa ny mponina mandidina n'io toerana io eo ny piasa zay mivelona mivantana eo ihany koa ny mpamokatra fary dia miandrandra ny fiodinan'ny orinasa io arak'izany dia mbola hitoy ny asan'ny vomiera parlementaire misana ny fanadiadiana ny orinasa sirama naneo hevitra mikasika ny nosy manodidina na ny ileparsa ny professeur Raymond Ranjeva nambarany tsy pahalalana ity fa tsy azo hidivirana ny fekevitra noraisin'ny firenena mikambana ny 770 vola ravoavy sy Mamra Samuel. Nanamafy androantsy ny professeur Raymond Ranjeva fa fanana ny malagasy ny nosy manodidina na ny Îles Éparses nambarany fa mazava ny fekevitry ny firenena mikambana nivoaka tamin'ny 7 sy 9 ary tokony tsy isalasala amin'ny fampiarany fekevitra io. Voalohany ndraiky aloha efa nekely ny firenena mikambana fa ny famerenana andreo nosy ireo eo amin'ny fiandrianany Madagasikara no tanjona be dia be ny resaka mandeha momba ny resaka iny fa atsopisainana ary fa araka fiverako azy miteniteny foana mialatsiny ambola zay miteny zany ny mbola fitakitsika andreo nosy ireo raha ohatra tsika ka mbola mitaky andreo nosy ireo dia satria tsika tsy mahatoky fa atsika reo nosy ireo raha izay faharoa manakaraka zany voaka zavatsara ho atsika malagasy fa hatramin'izao tsika miresaka zao ny fitsipika voalaza ao amin'ny fehezakevitry ny fekevitry ny firenena mikambana tamin'ny 1777 no heverina amin'ny lalàna iraisam-pirenena fa tompona ary iny no milaza ny lalàna entina hifehezana ny fivoson'ny zanatany amin'ny lalàny fandresena ka aokotsika mba hirehireza fa isika malagasy no milaza hoe zao any lalàna ampiarina tsy nahazo ny Maurice nahazo ny Sagos tsy nahazo ny tany ny Philippines tsy naharesy ny Chine satria raha tsy miainga tamin'ny fekevitra iny dia aoka zavatsara tsika rehetra tsy tokony mbola andeha hisalasala ary indrindra hanao resaka adala amin'ny ray zay zavatra voalohany. Zavatra faharoa iny zany lalàna dia ny fampiarana an'ilay lalàna dia ny anjarany rotoka ny mandray anjara amin'ny fampiarana an'iny lalàna iny.
nambarany profesora Remoranjeva fa tokony manana fahasahina ny mpitondra amin'ny famerenana ny fiandrianany Madagasikara amin'ny nosy manodidina na ny Îles Éparses. Sarotro amiko fialoha manome anao ny manevaly ny fanontanianao. Ny antony dia satria zany nanoratra ny rivaliteny filoham-pirenena fa izy ny teny an'izay zavatra izay. Ary midika an'izay zavatra izay dia midika fa hoe tokony roso amin'ny fampirarahana izy. Tsika malagasy manko rehefa miresaka dia fampirarahana marimarika iraisana. Dia midika ny hoe marimarika iraisana no ny hevitra. Na marimarika iraisana ifandrebirebena ka fampandrina adisy nefa fampandrina adisy tsy mamany olana mipetraka. Na marimarika iraisana firosoana amin'ny famahana ny olana any amin'ny fotony. Ary ny famahana olana any amin'ny fotony dia midika zany fa tsy maintsy manana fahaizana sy fakingana ary fahasahina ny tota anoty zao no amana raha ka tsy mifitantrana zava-misy hatramin'izay mety manana ny raha io. Ka io resaka marimarika iraisana io dia mampidi-dozo amin'ny politika satria amin'ny politika raha marimarika iraisana ambesana dia tsy voavany raha. Atsika malagasy no manontany tena hoe tena miakitra an'izay famanany raha sy ny olana ve sa mianona fotsiny amin'ny resaka mampiasa. Ratsevina dia tafiditra tao anatin'ny délégationa malagasy ny fampidinika tamin'ny ila Frantsa teny amin'ny lapan'andafiavaratra ny profesora Remoranjeva dinika izay raha nitapaka tamin'izany dia itoy any Paris saingy hatreto dia tsy tanteraka izany. Tratehaka teny amin'ny teratany vahiny izay nandeha taxi borosy ny rongony milanja 500 grama. Fiara 4x4 sy bajaja ny fandona ka namoizana ain'olona tao Ambondromamy Omaly andeha ho arahintsika ireo vaovao tapatapany. Rongony milanja 500 grama noentina lehilahy teratany vahiny iray nosarin'ny police de la route tao Andranovory. Nandeha tamin'ny taxi borosy zotra mampitoy any Toliara sy Fianarantsoa ity lehilahy ity. Nandritra fanadihadiana no nafantarana fa tao Besako Toliara no nifidianany ilay rongony ary saika ho foan'ilay teratany vahiny fa tsy ho amidy akory. Nitrangana lozam-pifamoivoizana izay namoizana ain'olona Omaly tao Ambondromamy amin'ny lalam-pirenena fa efatriny. Fiara 4x4 iray sy bajaja iray no nifandona araka ny fantatra dia mafy ny fifandonana samy nandeha mafy raha teo ny andany sy ny akilany vokany maty tsy tradrano ireo olona roa izay nandeha tao anatin'ilay bajaja. Mpanakanto iray izay avy nanao fampisehoana tao Namorona no lasipatry ny Jiolay ny alin'ny talata ifony alarobia lasa teo ka voaropa tamin'izany ny finday miisa 10 karapanondro ary vola araka ny fampitam-baovao dia noloany ireo Jiolay ny bangalo izay nitoeran'ireto mpanakanto tao Ambalavotaky Manakara atao riny ny fampisehoana tsy narena inana onona moa ireto farany fa ny maraina vao nahatsikaritra ny fandropana. MATV, Le Fred, Ré17 vous présente Mad Max. Le vendredi 12 novembre à 19h, à l'hôtel Le Fred, Farawich. Animation DJ Daddy Cool. Point de vente MATV en Kourjan et Le Fred à Farawich. Infoline 034 97 645 67. PAF 25 000 arrière. Une source d'énergie qui répond à vos exigences, un groupe électrogène fiable et performant, silencieux et économique. Optez pour Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes, proposent une puissance de 5 à 2500 kVA. Un vrai rapport qualité-prix pour 1 million de groupes vendus en Inde. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Greaves, animé par la passion, guidé par la technovation. Olona roa nitondra bois de rose amin'ny taoniny no saron'ny brigade de police routière avy amin'ny imerina central raha izy ireo nanatateraka fisavana tetsy Ambomalaza. Nitondra fanazavana momba ity raha ity moa ny avy ao amin'ny gendarmerie Pyrenena andeha ho arahintsika ny fanadihadiana.
bolabolana andramena misy 7 izay milanjo eo amin'ny iray taonina sasany eo no sarony brigade de police routière avy amin'ny Imerina centrale nandritra ny fisavana izay natao ny 20 oktobra teo tetsy Ambomalaza. Olona misy 2 voasambotra tamin'izany dia ny mpamily fiara sy ny tompony entana nanao tatitra fohy mikasika ity fanagaziny ity ny zandarmarim-pirenena ny tolakandro teo. Nandritra ny fisavana natao an'io tômôbily io zany no nahatratrarana an'ireo dia nisy ny tany anaty sota sprinter ilay tômôbila dia nisy ihany koa ny tany ambony porte bagage. Dia rehefa nozavaina moa izy dia tratra ireo dia ny tompony niaraka tamin'izareo niaraka tao anatin'ilay fiara ihany satria fiara fitateran'olona taxi brosy io dia nosamborona teo no eo ihany ilay tompony ary ny tanana nanaovana andrimaso taty amin'ny compagnie Imerina centrale afahana manohy ny fanadiadiana. Araky ny lalàna ihany koa dia saisie ilay fiara nitondrana ireo bois de rose ireo. Mariako tsara saisie fa tsy fourrière akory. Zay no lazain'ny article 13 amin'ny loi 2015-056 momba ny répression na trafic de bois de rose. Dia natao saisie io tômôbily io fiara io. Azo efa nogiazana tamin'ny taona 2014 ireo nisy nangalatra ireo araka ny fanazavana. Nipetraka tamin'ny lobolobo tany amin'ny sisin-drano tany Fenerive izy ireo ary tsy tafiditra tamin'ireo entana efa nalefa tany Tomasina. Ny ireo azo ireo zany dia azo nangalarina izy ireo tany satria efa tany amin'ny volana septembre 2015 no saisie tamin'ny cantonnement de l'environnement et des forêts tany Fenerive izy ireo fa ilay toerana nisy azy zany tamina vinany tamina plage dia raha ny fanazavana tsotsotra eny tany moa dia tsy isan'ireo tafafindra tany Tomasina ireo azo ireo dia tavela teo tsy dia nisy koa angamba ny fepetra mahampy iarovana azy tamin'ny mpangalatra dia zay no natonga nyreto olon'reto nanararoatra dia nangalatra tamin'ireo dia tsy zakany moa le izy araky ny hitanareo amin'ny sary io dia tapahany tsikelikely zany le azo dia tateriny dia hoentiny aty Antananarivo anaovana fanaka aloha raha ny fanadiadiana vita hatreto. Le any Fenerive zany efa mandray andraikitra zareo any ahafahana tsy sinitsony zay alatra zay tamin'ireo azo efa saisie tamin'ny 2015 ireo. Raha ny zotra ny fanadiadiana dia tsy voasambany no nanaovany ireto olon-dratsy ireto izao alatra izao. Fanadiadiana natao zany no nahafantarana hoe mety efa matetika izy manao an'io fa ny olona moa tsy azo terena izy teny hoe voavoalohany na faharoa na fahatelo fa ny azo inona efa matetika io no ataony satria maromaro tamin'ile tany no banga ary efa misy ihany koa tao anaty telefônina sy ny fanadiadiana natao efa misy sary tany aloha efa mpanao an'io zany zareo reo. Arampitso no ampiakarina fampanoavana ireo olona misy 2 voaroroy tamin'izao raharaha izao mbola karoina kosa ireo dokera izay nitatitra ny entana tamin'izany. Ny afara tamin'ny von'olona sy fandratranao olona ny ady tany izay niseho tao miara manjaka commune Manakambany Andrefana any Ambatondrazaka Omaly tsy nanaiky niala teo amin'ny tany izay ny fanolanana tamin'ny tompony ireo mponina tao an-toerana ka nahatonga ny fitsaram-bahoaka tamin'ny tirara ity. Andeha raha itsika nitady vaovao Daniel Janusia. Ady tany ny afara tamin'ny fitsaram-bahoaka raim-pianakaviana iray maty olona 2 hafa naratra mafy. Ny maraina ny alarobia teo dia tonga ireo tompony tany araka tamin'ny mpampivady tany izay natrehany mpitandro filaminana mipiatra ny didim-pitsarana. Etsy ankilany anefa dia tonga marobe ihany koa ireo mponina avy ao Maromanjaka izay voalaza fa tsy mety miala amin'ny tany. Ny lamina ny fampiarana ny didy ary noho ny aveo dia hamonjy fodiana ny sasany tamin'ireo tompony tany. Akory anefa fa efa niandrasan'ireto fokon'olona marobe ary dia tsy maintsy niary tena ilay voasakana ka voaterina anao tifidanitra ary izao ny afara tamin'ny fitifirana izao. Vokany lehilahy 2 voatifitra, ny iray teo amin'ny tanany ary ny iray kosa teo amin'ny tongony. Ny tsy hoe nana fa ny vahoaka moa zany fanaheno ao izy no miasa dia nandeha tany dia natika an'io dia ampanerika anazy eo mba mielana rehefa tsy zay ihany moa zany fa tohatra amin'izay nefa dia nala anazy dia nay nefa moa mikasika nefa ara amin'izao fitifirana zao le izy zany. Tifitra le roulahy dia lefa zany ny zandarma rehefa lefa zandarma zany dia hoavy fitsaram-bahoaka. Malona izay tifitra izay dia tezitra reto fokon'olona ary ny afara tamin'ny fitsaram-bahoaka ary dia matsitra drano ilay lehilahy rehefa voatsindrona zava-maranitra teo amin'ny fony. Drano dia zany nefa dia maty sur place teo tanimbary teo zay zany zavatra nisy tamin'ny tianakatika tena malahelo zany zay fa tany ohatrany tena tany tsy misy fanjakana didim-pitsarana firy no ampilatarana etra amin'izao. Tsy niandry ela ry zareo avy any anivon'ny OMC fa dia namory mpanao gazety nampafantatra ny zava-misy. Zany dia nandeha le Djibouti
ekibotana andeha zany ka misy andian'olona ndray misakanazy tery aloha rehefa nisakana izy io dia taitra le tompony a miazakazaka niala teo amin'le olona maro namonjy ny ekibotana io ny zava-doza dia kay anatin'ny gony zay noentiny misy plasy dia nitifitra zany izy a tsy ny zandary a tsy ny polisy fa ile olona le tompon'le ekibotana nitifitra. Isan'ny taona dia dosaika ahitana fandatsandraha foana raha ity raha tany miara-manjaka ity fa saingy ity farany izao ny afara tamin'ny famonoana aina izao. Manao antsoavy izy ireo na ny an-daniny na ny ankilany mba hijerena akaiky ny toedrara. Tafapetraka amin'ny fomba ofisialy ny komity paritra ny famokarana tantanam-pianakaviana ana CRAF eo amin'ny faritra fitovinany. Izy io no CRAF fa 12 tafapetraka nitondra fanazavana momba ireo andraikitra sy ny vina ampiroboroboana ny famokarana tantanam-pianakaviana ny mpandrindra nasionaly ny CRAF fitovinany andao arahana ny ambangovangony izay. Tafapetraka omaly alaka misy koa ny komity paritra ao famokarana tanam-pianakaviana eto amin'ny faritra fitovinany. Izany moa dia ahitana ny fikambanana tatsahavo, ahitana ihany koa ireo iviteram-pikarohana, ireo iviteram-pampiofanana, ireo ONG samihafa ary plateforme maro samihafa. Io no CRAF faharoa ambin'ny folo tafapetraka tao aoriana nandritran'izay niasan'ny komity nasional na ny CNAF nasional zay dia mahafaly anay zany mizaran'izay fa tafapetrahan'ny komity paritra faharoa ambin'ny folo zay. Ny vina sy ny iraka moa dia mitovy ihany ny fampiroboroboana famokarana tanam-pianakaviana eto amin'ny faritra ary ihany koa ny fiarovana ny famokarana tanam-pianakaviana. Ny andrasana dia ny andraisan'ny komity paritra feno ny anamafy ny fanakalozana ampiroboroboana ny ireo famokarana tanam-pianakaviana ireo ary indrindra koa ny anomezan'izy ireo hevitra amin'izay politika sy paikady rehetra entina ampiroboroboana an'ity faritra fitovavy vatovavy ity. Inona marina moa tena antopijoroany le CRAF isam-paritra? Ny antony ijoroan'ny CRAF isam-paritra dia mba ahafahana maka ny zava-misy aty amin'ny faritra sy mba ahafahana mihaona eo amin'ny sehatra nasionaly satria raha ohatra ka rafitra tonga dia eo amin'ny nasionaly izany no misy dia saika mitsingevana ambony ihany fa ny fisian'ny rafitra aty amin'ny faritra no tena ahafahana mijery ny tena zava-misy ahafahana tena mitondra sosokevitra amin'ny ampandrosoana famokarana tanam-pianakaviana dia mitohy ihany izay amin'ny 2024 izay ezaka hamen'ny faritra rehetra Madagasikara satria isan'ny tanjony eo anatin'izao taona folo amin'ny famokarana tanam-pianakaviana izao. Ny anjara toeran'ny famokarana tanam-pianakaviana raha aty amin'ity faritra Atsimo Atsinanana aty dia izy miatoka ny 90 isan-jato ny vokatra ondrana ary raha ito Madagasikara dia manana pahany betsaka izy za tsy teny hoe ny ray apaha-efany na apaha-dimy fa manana pahany betsaka izy amin'izay vokatra ondrana izay fisian'ireo voro-fanondrana maro samihafa. Eo ihany koa ny ataontsika hoe sopotra ihany koa izy amin'ireo karazam-bolo maro fihinana samihafa dia manana toerana ngeza be ary fantatsika tsara fa izany faritra Atsimo Atsinanana izany dia andro toe-karentsika ary ny mpamokatra aty dia tena isan'ny mitondra betsaka na volo fihinana ny karazany maro samihafa na Androany no nisokatra tamin'ny fomba ofisialy ny hetsika Salon de l'Habitat andiany fahatelo amby roapolo isan'ny nisongadina nandritry n'ity fanokafana ity ny resaka fanorenana ary notsindrin'ny sekretera mpanjakana amin'ny sanany tanana vaovao fa anisan'ny lara-pahamehana ho an'ny fanjakana amin'izao izany fanorenana izany. Jimmy Maradaniel sy Tsirakotoarsan. Mbola ny akamaroan'ny malagasy no mipetraka amin'ny trano zarizary, araka izany mbola ambony ny filana eo amin'ny resaka trano fonenana. Mila trano hatrany amin'ny 3 alina sy 7 hetsy iray tapitrisa isa ny vahoaka malagasy raha nambarany sekretera mpanjakana misahana ny trano fonenana. Ny politique nationale de logement dia namaritra fa ao anatin'ny mila hatrany amin'ny 3 alina sy 7 hetsy iray tapitrisa trano ny vahoaka malagasy fa ny 7 hetsy amin'izay dia tontolon'ny tanan-dehibe. Dikan'izany hoe ireo olona reo dia mipetraka amina trano zarizary na tsy manaja ny tena resaka maha-olona. Haitsika fa ny hofa-trano amin'izao fotoana izao raha manana hofa-trano latsaky ny roetsy eto Antananarivo ianao dia fantatrao hoe mety any tokotany ny toeram-pivoahana sy ny toeram-pidiovana amin'izany sarotra vao mahita an'izany hoe piesy anankitelo dia izay indrindra mahatonga amin'ny fanjakana na ho an'ilay politika ngezabe hoe le 50 000 logement mety betsaka mpanonana fa kely raha oharina amin'ny filany vahoaka malagasy. Ka tsy hijanona antsika milezaka fa etsehana daholo ireo mpandraharaha rehetrarehetra. Izay no anjaran'ny fanjakana hanamora an'izay.
ary anjara fanjakana koa ny ametraka lamina amin'ny lafiny ara-bola mba ahafahana manamora ny fahazahoan'ny olona makao amin'ilay crédit logement anaovana le vente location satria reny ihany mahafahana mampitrahany olona be dehibe amin'ny resaka fanalatsana. Ny hetsika salon de l'habitat dia isan'ny hetsika mampiroborobo ny tontolon'ny trano fonenana. Tsy ny building ny vato ihany fa eo koa ireo 80 logement izay efa mipetraka any amin'ny faritra any. Apetraka manokana zany manomboka izao mazava hoe ny analogue no karazana sehatra ahafahantsika mifanaraka amin'ny fahazahoana an'ireny trano ireny. Dia afaka miditra amin'ny site ny analogue nareo zany zao dia misoratra anaranao daholo izay rehetra tianao vente location. Dia ka mafeno an'ilay fepetra ny resantsika satria raha ny hitanareo fa immeuble tsara tarehy be ivato amin'izao fotoana izao ary nisy vola nentin'ny fanjakana nanorina an'io. Tsika tsy ampitovy amin'ny vidiny any amin'ny sehatra tsy miankina akory. Fa kosa ny ilain'ny fanjakana dia nanorenana an'ilay trano. Fa le lafiny viabilisation na lafiny fanajariana zany mba hoe hoentin'ny fanjakana fanamorana. Ka ho an'ny rehetra zany soratana amin'ny analogue zany ho avy ny fotoana izay anaovana tirage au sort araka ny teny fotonteny hoe iza no azo amin'izay trano izay satria mety fa marobe ny mangataka. Hitoetra amin'ny alahady fa 7 volana novambra izao moa ity hetsika salon de l'habitat andiany fahatelo amby roapolo ity ary isany mivohitra ao anatin'ny hetsika ny fanorenana mifanaraka amin'ny fanajana ny tontolo iainana. Nitondra fanazavana mikasika ny fanorenana ny tanàna vaovao Tanamasandrana ihany koa ny sekretera-panjakana misana ny tanàna vaovao andeha ho arahintsika ny fanazavana. Mikasika ny Tanamasoandro dia efa niteny teo hoe manombokantsika amin'ity taona ity efa vita amin'ny nalefana mialoha ny fandrindrana ny lafiny fifehezana ny tany dia zava-dehibe sy ny lafiny ara-tsosialy dia anombokantsika amin'ny fametrahana ny tracen'ireo lalana lehibe ao anatiny ary anomboka amin'ny fanorenana n'ilay cité ministérielle amin'izao fotoana izao. Izy lalatsaina hoentina amin'izany moa dia koa fametrahana n'ilay holding na ilay société mpanajary ohatran'ny hoe CMA dia hatramin'izay ny resahan'ny fanjakana mba hanomezana tompony izay rehetra te hiara-iasa ao anatin'io fa misy manaraka ny lalàna ara-dalàntsika ary misy fatokisana eo amin'ny fampiasam-bola dia eo anoloantsika zany dia misy société izay tantana société malagasy ny fampirobobona an'ireo tany ireo dia anao tsika atoato zany ho hitanareo ezakarezabe no ataonay mikasika ny communication na promotion any Tanamasoandro. Misy mangarara bebe koa zany ny fametrahana azy manomboka amin'ny taona vaovao eto. Ahitany rehetrarehetra hoe afaka manao visite satria efa mipetraka zany zao ny birao ifotony dia isy showroom ao afaka tongany tsika mijery ny atoerana hoe efa afaka mijery an'izay koa tsika ao anatin'ny internet rehefa afaka kelikely eo an-dalana fa mbola volanana zany ny sekretera-panjakana. Isan'ny mandray anjara ao anatin'ilay hetsika salon de l'habitat andiany fahatelo amby roapolo izay tanterahana etsy amin'ny zone Forelo Expo Tanjombato ny light box. Ity farany izay fantatra amin'ny resaka support visuel, structure réutilisable sy afaka atao haingo ihany koa. Salon de l'habitat izao ny light box moa zany société vaovao voazandrana mbola atao hoe start-up ihany fa miezaka izahay participer amina salon ngezaka ohatra zao mitondra innovation zava-baovao amina resaka support de com dia zay no tanjonay amin'ny alalan'ny tony cadre lightbox hitanareo mazava rehetra io nanao resaka hoe sponsorina aloha voalohany amin'ny ty salon de l'habitat ty mba tena ahafahan'ny professionnel rehetra mahita hoe inona le tena atao hoe lightbox aloha voalohany io tafity zay afatra zay aloha zany tamin'ny première journée tapany voalohany dia avy eo misy ny hoe inona marina ny tena tanjona moa zany hoe zay le tenena zao hoe hitondra zava-baovao fomba hafa no ahafahana manolotra ny communication hoentin'ny professionnel eo amin'ny resaka rehefa manao fanakalozana amin'ny client zany dia ny tena tanjona koa zany amin'ny lightbox io dia ampiseho amin'ny professionnel rehetrarehetra hoe tout est réutilisable daholo zavatra azo ampiasaina amin'io ny structure ny visuel zany hoe zavatra nampiasainay teto dia zavatra nampiasainay tamin'ny film ihany ary tsy nanapaka izay na nanimba zavatra na dia kely ara fa ireo zavatra nampiasaina ihany no averina dia navadibadika fotsiny dia izay ny tanjona anatin'ny salon ohatr'izao zany ahafanay manolotra ho an'ny mampiseho ho an'ny professionnel rehetra hoe izay no asana lightbox zany.
visuel réutilisable, structure réutilisable, azo anaovana décoration izy azo anaovanao enseignement extérieur manontolo izy mety daholo sy Nitondra fanazavana mikasika ilay prime exceptionnel azon'ny mpiasan'ny orinasa Jirama izay miparitaka amin'ny tambazotra-tserasera ny tale generalin'ny Jirama mpisolo-toerana. Tao anatin'izany no nanambarany fa entina ambolena fanakorontanana ao amin'ny orinasa sy entina nakorontanana sy anakanana mihitsy ny dingana efa ataon'ny Jirama amin'izao fotoana izao. Tato-baovao Jamie Maradaniel sy Tsirakotoarsan. Fomba entina ambolena korotana sy anakanana ny ezaka atao amin'ny fanarenana ny orinasa Jirama izay ao anatiny izay fanarenana tanteraka izay ny orinasa amin'izao mikasika ilay fanaparitana ilay resaka prime exceptionnel any mpiasan'ny Jirama izay mahatratratra any amin'ny 20 tapitrisa ariary ny farany ambony amin'ny mpiasa iray. Nanamafy ny tale generaly mpisolo-toerana fa tsy maro ny tableau izay natao io. Misy tokoa ny prima omenan'ny mpiasa hoy izy saingy tsy mahatratra ireo sanda izay nalefa ireo. Ny fanambarana ataon'ny orinasанtsika Jirama dia ny hoe ireny zavatra mitranga ireny dia fanakorotana. Fanakorotana sy tsy avela ohatrany hoe tsy avela androso ny orinasанtsika Jirama zany sakanana zany le fampandrosoana na le ezaka izay ataon'ny orinasанtsika Jirama ezaka efa azo tsapahitanana amintsika amin'ny teny izao reny diffusion hitantsika reny. Tsika nefa dia tsy voasakan'ny fanakorontanana fa tsy maintsy mandroso ny asa fanarenana ny orinasанtsika ary profon'izany reny horonan-tsary sy zao conférence de presse ataontsika izao. Raha mandinika an'iny publication iny tsika dia tsikaritra fa tableau reconstitué iny izany hoe ka ohatra kely angamba dia ny hoe raha ny karamatsika atao anatin'ity efitra ity no finenarantsika ny hoe alaina dia atsofotsofoka any anatin'ny tableau ohatran'iny dia mipetraka amin'ny fanontaniana hoe fiable na marina ve izay donné mety ho hitantsika ny anatin'izany tableau zany sa tsy fiable. Zay ngamba avelako amintsika ny mamaly an'izay fa ny azo ambara aloha dia tsy document ny ainga avy aty amin'ny orinasанtsika iny fa reconstitué n'olona izay tsy fantatra hoe iza nanao azy moa hatreto fa tableau reconstitué iny. Fa na eo azy izany dia mitoetrany ny asa izay tanterahan'ny orinasa Jirama. Ao anatin'izany ny fanamboarana ny fitarihan-drano Andekaleka izay nitarika fahatapahany herinaratra. Ireo no mbola mandeha amin'ny alalan'ny solika. Efa miara-miasa zany tsika amin'ireo mpiara-miombinantoka mpamaty solika an'ireny milina ireny dia efa voavaha zao ny olana izay mety nitranga zany tamin'ny famatsiana solika. Faharoa dia tsy maintsy hatsaraintsika ihany koa zany reny fitaovana ireny na le milina famokarana ireny satria indraindray ireny mandany solika be loatra dia betsaka zany ny vola izay tsy maintsy avoakantsika avy ato amin'ny orinasанtsika hividianana ny solika. Milina vaovao zany ary indrindra fanarahana maso akaiky izay ataon'ny ekipa momba ny fandaniana solika zany no efa tafapetraka ihany koa zao ahafahana mitsitsy nio solika lanin'ny milina ampiasaintsika reny zany. Dia fately farany zava-dehibe ny irosoantsika zany ary faran'izay aingana amin'ny antsoina hoe transition énergétique zany na ny fampiasana ny angovo azo vozina zany hoe afaka miasa amin'ny solika zany le milina fa ny rehefa ataontsika zao ary vo nitsidika an'izany moa ny fitondram-panjakana tany Avaratra tany Sambava dia ny manao ny antsoina hoe hybridation zany hoe ampivadina zany ny milina mandeha amin'ny solika miaraka amin'ny herinaratra. No mafisy tale generaly mpisolo-toerana ny Jirama fa isy ny fametrahana groupe faefatra entina hanatsarana ny famatsiana avy any ny Andekaleka ahafahana mamokatra 430 megawatt fanampiny anampiny 50 megawatt efa misy.
aritra 7 hatramin'ny 8 volana ny asa fanatanterahana sy fametrahana izany. Isy ihany koa ny fepetra raisina entina anatsarana ny fitsinjarana na herinaratra. Mitohy hatrany ny fampandrosoana ny fotodrafitrasa eo amin'ny sehatry ny fanabeazana, anisan'izany ny fanombohana ny fananganana lycée eo amin'ny distrikana Varadrano, izay noamarinina tamin'ny fametrahana ny vady fototry ny lycée communautaire Fanorenantsoa. Handeha arahitsika ny tady vaovao. Mitondra ny teny fialan-tsiny satria maro be ny adidy amin'izao sy azo lycée Tsihoela ny commune Viliazo ao anatin'ny distrika Navaradrano. Totosaina ny sabotsy lasa teo ny fametrahana ny vady fototry ny lycée communautaire Fanorenantsoa ao amin'ny toerana. Mitetina eo amin'ny 20 tapitrisa ariary eo ny vinavina-pandanina amin'ny fananganana an'ity fotodrafitrasa vaovao ity. Tamin'izao fanombohana izao dia ezaka nataon'ny mponina sy ny zanakapelezana no tena nahetsika mitoy ny fanentanana amin'ny fanangonam-bola anatontosana ny toy ny asa. Ny fanorenana lycée eto amin'ny commune rurale Viliazo zao ankehitriny aloha amin'izao ora sy fotoana zay edinany fototra izao dia zany hoe zavatra izay vitan'ny mponina moa zany eto amin'ny toerana aloha zany zao hatreto fanentanana ireo zanakapelezana, fanentanana ihany koa zany ny isam-pokotany sy ny vahoaka rehetrarehetra zany dia eo moa ny misy ny atao hoe azony sekoly na ny azony fanjakana zany eto toerana no nampiasaina nakanapahany nakana hanorenana ny lycée nefa moa azo lazaina hoe apahany kely dia kely ihany zany misy kilasy hatramin'ny terminal ao Viliazo asaingy amindrana trano fianarana ao amin'ny EPP ireo tompona andraikitra ireny iray aman-dreny ao an-toerana tokoa no izany ny tsangana nyity lycée ity ary mangataka fanohanana ny rehetra ny komity ny fanorenana. Ny apport bénéficiaire dia avy amin'ny fananan'ny vahoaka misy azona midy teto zany 63 millions d'ariary hitazanareo mihitsy ireo dia teo ny fiangavian'ireo école izay misy eto atorana ohatran'ity CG ty zao ty lycée ty EPP ty ty lycée ty izay raha hoe lafy ny azo tsy hoe nijidika azo rery no anaovana lycée fanangataka ry zareo dia sady tsy maty ny reniny tsy maty ny zanany dia ny apport bénéficiaire entina hitadiavana mba hisitomana an'ireo mpamatsy vola anisan'izany ny fitondrana anatanteraka ny fanaovana lycée satria ao anaty vina faefatra filoham-pirenena ny fampianarana manakaiky vahoaka dia miezaka zay miezaka aloha zay fandrenana mba hanatotosa ny fananganana nyity lycée ao amin'ny commune Viliazo ity. Zay sendriary ny fampalalam-baovao-tsika amin'ity hariva ity isorana hatrany ianao manaraka izany hatramin'ny farany. Misaotra ihany koa ny Charmel Beauté etsy ampasapito nanao totosany taovoloky sy ny tarehako indray androany dia mba metraka ny veloma mandra-piona indray.